Komunina maromaro ao amin'ny tapany atsimon'ny distrika an'Arivo Mamo no tsy mandry fahalemana loatra ankehitriny, anisan'izany Ambohipandrano ka dia nidina tany an-toerana ny depute sy ny chef distrika ary ny mpitandro ny filaminana nijery fotony ny zava-misy. Tsy mipetra-potsiny manaona ny fahasarahan'ny vahoaka ny olom-bofidy sy ny olom-botendry ao amin'ny distrika an'Arivo Mamo. Nidin'ny fotony tao amin'ny komunina Ambohipandrano Afakomaly ny depute ao an-toerana, ny chef distrika ary ny mpitandro filaminana nitafa indrindra tamin'ny vahoaka momba ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Talohan'ny tafatafa tamin'ny vahoaka nefa dia nitokan'ilay tetezana Andriamanara vao vita ao an-toerana ny depute sy ireo mpiaradia aminy. Manara io dia efa ela izy io no ratsy dia ratsy teo. Nijery kanefa na tamin'ity mandany depute Zokiandry sy inga miara-ponina izao a dia nifametana izay miralahy hoe andao entanina ny fotonyolona dia hoentina ny anjara biriky intsika ho fitahinyity satria fantatra fa mitoka monina ity komunina Ambohipandrano ity raha tsy vita io. Dia tena maranako azy dia fanentanana ny ahy isika rehetra izay olom-bofidy tato anatin'ny distrika an'Arivo Mamo, na solombavam-bahoaka ianao, na be ny tanàna ianao, na conseil municipal ianao tadidio fa tsy anakorotana, na prisika vahoaka ikomy ny fidiana vahoaka anao, fa ho vaaolana ho an'ny distrika, ho vaaolana ho an'ny komunina fa tsy ho vesatra eo amin'ny fiarahamonina. Ka ny anentanako antsika izany dia hoe andeontsika mbany tandrazana no jerevany. Ity fotodrafitrasa ity nototosa dia noho ny fiara-miasa teo amin'ny depute sy ny fokon'olona raha nambara ny ben'ny tanàna izay nankasitraka ny fitondrana. Atindia eto moa dia ny fahavitany ity tetezana ity, marina dia marina tsara na ny tenin'ny depute teo a, fa dia io ny vavady miditra eto amin'ny komunina mba mivoatra Ambohipandrano. Tena sarotra dia sarotra saiky nataon'ny olona izay atao hoe teo anatin'ny nanataloha ngambany a natao fanaovana propaganda io tetezana io satria efa naharitra teo amin'ny 5 taona teo a ny fahatapahany izy io. Kanefa kosa moa ny tena araka an'izay mahaolom-bofidy izay a dia niezaka nifanantona tamin'ny depute Zokiandry a dia zao niarana natanteraka fiaraha-miasa teo anivon'ny fokon'olona izao ka dia maneho fisaorana ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny Andry Rajoelina ny tenako ary maneho fisaorana ihany koa reto tompon'andraikitra isan'ambaratonga indrindra moa fa i depute Zokiandry a izay voafidy isolom-bavam-bahoaka teo tamin'ny distrika an'Arivo Mamo. Momba ny tsy fandriam-pahalemana dia nampatsiahy ny chef distrika fa ao anatin'ny politika ankabeny governement moto ny fametrahana fitoniana sy fandriam-pahalemana ka midiny fotony miaraka amin'ny mpitandro filaminana izy mba hametrahana izany.